Azavaiko aloha ny voka-dratsiny dia avy eo za ko hanazava zavatra hafa indray. Inona avy ny voka-dratsin'ny fihinanana katy? Voalohany ianao, ianao raha olona salama hoa a, aza manimba vatana. Iny dia mibotsina be, hum hum. Botsina be ohatran'izany daholo ny takolaky ny mpihinana katy rehetrarehetra, fa manina izy io na botsina ohatr'izany? Normal be koa ianao lasa be takolaka ohatr'izany. Dia inona moa ny dikan'ilay hoe be takolaka? Zany hoe be takolaka ve? Ary ambonin'izay, eny e, itsika ilaina aloha ilay massage amin'ny nifintsika, kitsakitsakitsakitsakitsakitsak, raha mihinana siligoma zao tsika mitsakotsakotsako iny an, massage amin'ny tarehantsika iny an, ilay mihinana mitsakotsako, zay zany aloha. Fa ilay zavatra hohanintsika ity maitso be ity, ohatran'ny olona mifoka môly indray tsika. Dia aiza ve ianao zany dia adiny iray hitsakotsako an'iny foana, ny hianao koa mba reraka ihany koa ny hianao. Ary ambonin'izay, iny zavatra natoraly be iny maitso be iny. Isika zao rehefa le hoe ny môly a, fanafody natokana ho an'ny olona adala. Dia tsy iny le môly be ve iny ambolena iny tonga dia iny no hohanikaninao kitsakotsakitsako eo koa na le iny maina iny koa satria tonga koa ianao dia lasa adala avy eo. Fa ny môly a dia natokana ho an'ny olona adala, tsy tonga dia hohanina be iny fa misy fatrany le izy. Dia izay izany tsika le manao lalan-kitakizoa ohatr'izay. Coucou Revel, coucou Franck, ato indray tsika tafatafa. Dia lasa manao lalan-kitakisoa ohatr'izany tsika rehefa manao zavatra ity mahasalama dia hohanina lerana ohatr'izay. Rehefa misotro toaka isika, isan'andro matavy ny bara. Isaky ny zoma matavy ny bara, zoma, sabotsy, lahady matavy ny bara. Dia amin'izay malemy ianao, ry lerony amin'izany tsy mijanona mihitsy raha tsy hoe makafoka koa no marary ny vavony. Matavy tsara ny bara amin'izay fotoana izay fa elah. Ny olona any amin'ny tany mandroso ange manana toaka daholo e. Ao amin'ny tranony ao daholo ny toaka, John Peters sy ireo karazana toaka rehetrarehetra io sy ny divay rehetrarehetra. Misy trano voatokana mihitsy hoe natokana ho an'ny toaka. Fa tsisy an'izany hoe ny vazaha ve dia eo ve dia isa isan'andro izy na isaky ny iray minitra izy na isaky ny week-end na isaky ny zoma dia eo izy izany dia eo dia mamilava eo dia tonga dia matory dia matory an-tatatra dia io dia dizina be. Misy ka. Fa tsy ny rehetra. Fa ny antsika manao lalan-kitakisoa itsika Malagasy dia lasa potika ny vatantsika. Coucou Rio, ato indray tsika Rio. Ho an'ny tsirairay zany an. Ry isika le hoe mihinana akato rehetra reny, tsy tsy fahasalamana ireny fa lasa fanimbana vatana. Raha salama tsara ianao, tsy misy tokony hoe any anaty, ny rà-ntsika ange miditra any anaty rà-ntsika ange iny fihinanana zavatra maitso be iny e. Mbola mahery be iny. Ny fanafody retraretra izay hoantsika ireny an, azo avy amin'ny ravin-javatra, azo avy amin'ity taolantsika ity ihany koa. Matetika izany ny avy amin'ny zava-boary, ny zavatra maniry, ny fanafody zava-boary iray sy ny zavatra maniry ny ankamaroan'ny fanafody hoantsika. Fa tsy ilay tonga dia maintso ma ny ravikininina zao hitanareo ravikininim-potsy raha voansery zao ianao tom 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 dia rehefa mievoka an'iny ianao hoe voansery androany mievoka an'iny ravikinina iny tena manao tsemboka be dia afaka ny afaka avy eo ny atsomanao zay le izy fa isika le ato amin'le ohatrany tonga dia maika hamono vatana ety mahasalama tonga dia atao letra atao Galeoka be hoy tsika dia lerana be any fotsiny ilay izy dia mandreraka be lasa potika ny vatantsika. Ho an'ny olona salama izany tsy ilaina ireny hoe hihinana akato indrindra fa ho an'ny vehivavy ihany koa. Ataon-dry ino io ry kala sipa kely. Asa nankaiza daholo koa ilay ray aman-dreny amin'izany dia io dia faly faly be dia hoe apetraka eto ilay izy dia eto ilay izy ka raha apetraka eo dia maninona koa? Lasa manao lalan-kita kisoa isika dia lasa potika ny vatantsika. Ny rànao no potehan'iny. Iny zavatra maitso be iny. Ny raha-tsika ange nga misy raha amidy eny an-tsena? Tsisy raha amidy koa. Ary ianao koa, ianao zao raha manao donation, manome raha any amin'ny dokotera, tsy maninona izany mizara raha. Fa tato zao efa nisy nanao publication tato an. Za olona mpanome raha dia avy eo nony narary ny havanay dia mba nangataka izay hoe mba omena raha za satria za mpanome raha dia mba ataovy gratuit. Tsy noraharahian'ny dokotera ilay izy fa hoe fa ahoana mihitsy, tsy maintsy mividy nareo. Mampalahelo izany. Ka zay, tsy fantatsika ze ho avy any aoriana any fa aleo misoroka toy izay mitsabo ho anareo rehetra rehetra miletra an'ireny fatina katy ireny, ravina katy ireny izany an, ny rà-nao no potehana iny. Mitandrema, tsisy rà amidy eny an-tsena, ny rà tsy io rano be boantsika io dia lasa menamena fa hafa io, ny rà ange rehefa jereo rehefa apetraka eo dia lasa mivaingana e, tsy rano iny. Eny ary, inona avy indray ny tombotsoa amin'ny fihinanana azy? Eo moa zany le, zay moa zany le maha môlamôla antsika le tena hoe dangitra be ny base satria tsy inona mihinana le katy. Eny e, dangitra elah satria tsy inona any amin'ny rano elah no doloran'ny katy. Kanefa, zay le lazaiko zay, hoano foana. Elah sady mifoka môly a. sady misotro toaka no mi tsy mihinan-kanina, tsy mihinam-bary, tsy mihinana, tsy manao régime sakafo, ambonin'izay voankazo koa tsy hohanin'ialahy, dia vary koa tsy hohanina isan'andro, dia katy ny lerana par ivandro. Hum! Ho hitan'ialahy tsara ny io rahan'ialahy io. Azafady. Tonga soa Samra, tonga soa Ibrahim, ato indray tsika Olive, tonga soa Léon, tonga soa Vaniala, tafatava kely ato tsika, tonga soa Nantenaina, coucou Rio, coucou Karitaka, tsara be le tafotrano, le anako taloha taty ihany ty a, mba somary ovaovaina kely zany le izy mba atao ananany, somary lavalava zao le, ohatrareo apotika sahady le ohatran'ny manao curly fa ity aloha lazain-dry zareo hoe hitanareo avy mibangoka zao le izy. Dia tsy hita intsony ilay somary miolakolaka fa hozy ry zareo hoe afaka aholakolaka. Rehefa tsisy atao aho dia ataoko hohanina ito. Ataoko amin'ilay babyliss ilay hanina iny dia amin'izay mba miverina miolakolaka fa hatreto aloha mbola sahirana kely. Izay izany an! Ny rànao no potika iny zavatra maitso be iny an! Noho izany an, mitandrema ianao na ho an'ny lehilahy na ho an'ny vehivavy izay ataoko izay. Ho an-dry kalapiso kely, tsisy ilana an'izany raha ny bandy miaraka amin-dry no manery ankolaka an-dry hoe andao ho any akia le katy amin'izay ry tonga dia dangitra be ry dia ohatran'ny metimety be miolakolaka be ry rehefa amin'ny alina e. Io bandy miaraka amin-dry io mety hoe sipan-dry ve izy androany? Ie, ka izay le fomban-dehilahy. Androany ry tiany, rahampitso ndry tsy tiany rehefa lanilany tsiro. Dia tsy mahazo manao sorona ny tenan-dry izany ndry amin'izay zavatra izay. Inona ihany koa fanafody mahakasika fihinanakady dia raha ohatra izao tsika voan'ny asthme. Raha voan'ny asthme. Fa tsy ilay le lazaiko tsy iny zavatra tsakotsakoinao be iny izy fa mila fatra. Mila fatra le izy, fanafody io a, fa tsy hoe ianao olona salama be tsy manino tsy maninona ary no mihinana an'io. Raha tratran'ny malaria koa ianao izao dia afaka mihinana an'ireny. Dia izay ilay lazaiko izay. Mihinan-kanina ianao, mihinam-bary, mihinana laoka, mihinana desera, ny fahazaranao, matory tsara, misotro rano ianao. Aza misotro rano ange e! Aza misotro rano koa fa dia io no hilentika ao anatin'ny rànao ao. Dia matavy tsara ny dokotera rehefa ianao ilay malemy eny ambony fandriana dia ho hitanao tsara amin'izay fotoana izay. Coucou, za aty Sambava, ato indray tsika piso kely, tonga soa nareo Sambava rehetra rehetra ao. Dia tonga soa daholo nareo. Coucou Nicolas, tafatafa kely ato indray tsika. Dia inona koa ho antsika le raha ohatra zao ka hoe mafy tay a, na koa ohatra hoe mivalana dia afaka mihinana an'iny ravina iny. Fa le lazaiko zay, enao raha olona salama be enao aza mihinankinana an'io tompoko fa raha ohatra enao ka sendra an'izay fotsiny fa mila fatra le izy fa tsy hoe iny rehetra rehetra iny akory, tsy reraka ve ny hianao? Ny hianao lasa rapa be amin'iny adiny iray enao mibotsimbontsina amin'iny eo, ny nifinao koa raha marary nify enao de reraka enao mitsatsatsatsatsatsatsako an'iny eo. Misy ny laona, misy ny fanoto, totoy ilay izy dia alaivo ny ranony, sotroina ilay izy avy eo. Ho an'ny lehilahy izany afaka manao régime sakafo amin'iny ialahy raha ohatra hoe te hatanjaka ny lataka. Fa ilay lazaiko izay, tsy hoe iny no lelany, leran'ela isan'andro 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 ao. Sady mifoka sigara ialahy no mifoka môly ialahy no misotro toaka ialahy dia iny koa ve no hohanin'ialahy? Potika ny vatan'ialahy, vao mainka simba ny ràn'ialahy. Ka zay a, isika mba miezaha foana isika, ilay diso tafahoatra loatra zany zay le mandreraka e, tsy mety le manao tafahoatra loatra satria isika rehetra rehetra ohatran'ny tsy hay hoe lasa tafahoatra loatra zay le izy de vatanao ange potika e, de enao avy eo de hoe mba mila fanafody naturel fa tena tsy manam-bola andehanana any amin'ny dokotera, hum. Ko naninona tsy hainao te hiletra naturel ary ambadimbadika ary ko. Za tena variana nahita zaza madinika nihinana iny katy iny. Coucou kopatanana antsika Diego. Tonga soa nareo rehetra rehetra faritra avaratra rehetra rehetra ao. Tonga soa daholo nareo. Ato daholo nareo rehetra rehetra. Isaorana daholo nareo manaraka fandaharana. Ka zay a. Ho anao raha olona salama aza foanina le izy. Fa le lazaiko teo, raha mitohana ianao a, raha marary kibo ianao a, Ho an'ny lehilahy koa zany ialahy zany raha ohatra ka hoe manao an'ilay régime sakafo ialahy ampidiro eo ihany ilay izy fa tsy iny rehetrarehetra iny akory no hohanin'ialahy isan'andro isan'andro isan'andro. Esorina ho any toaka, esorina ho any sigara, mila matory ialahy adiny valo a, mila mikajy an'izay ialahy fa tsy iny gogoana tak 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 karazany parivandro ao. Dia potika avy eo ny vatana. Ianao ihany ange no potika vatana eo fa iza moa no potika vatana? Nga ny dadanareo sa ny mamanareo sa ny zokinareo sa ny zandrinareo? Ianao no potika vatana eo. Ary ianao moa izany tsy mety sa ahoana? Coucou bonjour Kias, coucou salama, dia ahoana izao ry salama, coucou Vertina, Bira, tonga soa daholo nareo ao Bira ao, tavatava daholo nareo rehetra rehetra, coucou Lauréat, ato indray tsika, tonga soa daholo nareo rehetra rehetra. Zay zany an, ho an'ny rehetra rehetra, ny rahanao an no ivantanan'iny zavatra maitsomaitso be maina be hohaninao iny. Raha misakafo ianao mihinana vary, mihinana laoka, mihinana desera, maraina, atoandro, hariva, zay ihany no fihinanan-kanina fa tsy mitsakotsako isaky ny iray minitra, mihinana menakely dia mihinana mofo gasy dia mihinana ramanonaka dia mihinana biscuit dia mihinana chocolat dia mihinana an'izao. Vehivavy moa izany le lava tsinay le mitsakotsako kely ohatran'izay foana fa mila fantenana ohatran'izay le izy dia aiza ianao mihinana anazy? Ato amin'ilay mihinan-kanina ato aloha atao dia tsy ny nifinao koa no rerahana tsakotsakoina amin'iny le abontsina eo dia tena za no mibanja fa tena makelihely dia abontsina be ohatr'izany mihitsy le izy tsakotsakoina ao misy ny laona mihina misy ny fanoto totoy dia iny rano kely iny atao atao karazana jus dia izay ihany androany eny rahampitso rahavakampitso ajanona indray le izy avy eo fa tsy isan'andro isan'andro foana. Humm coucou za tsy naharaka hatramin'ny voalohany. Ato indray i Naina resaka cat ny resaka antsika. Kader enao moa io ato indray tsika Kader ato indray tsika Kiasy menatra lava izao i Kiasy. Efa hoe Kiasy ve dia mbola menatra ihany? Dia inona ny dikan'izany Kiasy izany efa mikasikasy mbola menatra ihany ok izay. Coucou Aurélia, ato indray tsika Aurélia. Mazava aminareo amin'izay ilay resaka katy a. Dia ok izay, tsy natao ho an'ny olona hoe marary, hoe olona salama ny katy fa natao ho an'ny olona hoe marary raha sendra ny aretina ianao. Dia mba atoroy ihany ny ray aman-dreny ny zanakareo ireny fa tsy hoe avelavela mibalabala fotsiny. Androany izao nisy an'ilay lehilahy ilay hoe nangalatra volan'i dada sy mamany firy tapitrisa, 40 tapitrisa sa 42 tapitrisa. Nentin'ilay ry nandositra ilay vola dia hoe dia hoe anokana anokafany tsena izy teo sa hanaovany inona. Dia izay ka. Ny ray aman-dreny tsy hay hoe inona ny antony mampatonga ilay ray aman-dreny manampoatra zaza ve atao lamaody sa atao balabala. Ianao ray aman-dreny izany hoe matoky zanaka tsy maninona ape a miadana ny zanakao. Fa itsika mbola averiko ihany fa isika ray aman-dreny ihany no fitaratra ho an'ny zanatsika. Andana ange ampiatao be io zanakao io e, ampiatao tsara io zanakao io fa rehefa lehibe io zanakao io na rehefa hanambady ary a, neny ô, mba omeo vola kely ihany fa zay tsy manana vary hohanina fa nareo manam-bola. Olona efa manambady aman-janaka izy mbola lasa ihany no mandeha mitakarina any aminao dada sy neny. Dia hoy izy ianao ray aman-dreny hoe, nareo tony tena sarotra, nareo ve tsy efa olon-dehibe e? Mandreraka mihitsy. Izay ve no teneninao? Ary rahatrizay rehefa maty ianao dada sy neny mba manao ahoana ny fihetsem-pon'io zanakao io? Hilaza tantara tena marina tena misy aminareo zahako a, amin'ity fampientana ratsy ny zanaka ity. Maninona ny ankizy a no lasa hoe vao maika lasa alika be rehefa lehibe? Ito an'ilay fampientana aloha ohatra. Nisy vaovao angamba zay le tany aloha tany le hoe resaka miady mpampianatra de le ray aman-dreny indray no miady amin'le mpampianatra de avy eo lasa mahazo tsiny le mpampianatra. Rehefa fantatrao zao fa diso ny zanakao ohatra de teneno ny zanakao hoe tsy mety le ataonao fa tsy hoe zay tena deba zay, zay tena henjana zay, tsy diso mihitsy ny zanakay fa ianao no tena henjana, ianao no tena diso tao anatin'izay. Tadidio tsara fa mampihanta ny zanakao ianao a! Ary rahatrizay rehefa manambady io zanakao io a dia lasa mpanambany olona, mpanaratsy olona, mpanao tsinontsinona ny hafa satria hoe ohatran'izany no nataon'ny tazain'i dadanay sy neninay anah taloha hoe elah tsisy ilaivana anazy elah, tsy miaraka aminay elah, tsy mitovy ka tsy mitovy kilasy aminay elah. Coucou ny aina ato indray tsika rentsy a, mirentsirentsy ato indray tsika ry valisoa, sambo ato indray tsika sambo, coucou soa, tafatafa kely ato tsika soa. Ah, milaza tantara aminareo za tantara tena izy a, zanaka mpanankarena izy tena manan-katao ry zareo, fa zay le lazaiko zay rehefa manambady ange tsika rehetra rehetra de de efa tsisy na mpiray tampo ara lasa tsy mifankatia intsony e, zay no hitantsika eny amin'ny fiarahamonina eny, miady lova ny mpiray tampo, lasa mifandrafy, lasa mifanaratsy, lasa mifamono, miady lova ohatr'izay, de ilay tantara ity a, tena mpanankarena ny dada sy mamany, fa ilay faralahy de Filohan'adalo, manao revy ngadra hozy tsika, lozana maka volan'i dada sy neny, iny aloha tsy maninona, fa dia manao revy, lasa izy indray filohan'dalo, manao manao toetran'adala any ambadika any. Dia nigadra lery a! Dia taorianan'izy nigadra izay a, dia avy eo a, impiry, intelo, inefatra nigadra lery, dia farany maty ilay mamany. Nony maty avy eo ilay mamany a, tapaka lalan-drà ny dadany. Ary izaho ilay nahita an'ilay dadany iny tena nalahelo mihitsy mahita an'ilay dadany satria isika ity hoe rehefa tapaka lalan-drà ange tsika dia lasa tsy afaka na kely na ny tanana fotsiny ary ny tapaka dia hitanao fa iny silany rehetrarehetra tanana iny rehetrarehetra iny tsy afaka mihetsika daholo. Dia ny dadan'ilay lehilahy izay tapaka lalan-drà a. Dia lasa ny ilany fotsiny sisa mandeha ary tsy afaka mandeha ohatran'ireny fandehana escargot hozy tsika. Ny mpiray tampo aminazy efa nandeha nanambady daholo fa tsisy miasa saina intsony satria izay efa izay fanarahanareo any. Dia izy sy ny dadany sisa. Dia efa maty ny dadany avy eo dia izy irery sisa hizonjonjony samirery. Ny harena sy ny lova moa izany tsy dia nanana firy intsony izy hatramin'ilay nahafatesan'ny mamany satria ny mamany teo ilay niaroaro an'azy lava fa efa nozaraina ny lova dia tsy hita hoe nataon'i Lery taiza ny an'azy, ny mpiray tampo koa efa samy tsy miasa saina satria izay efa manana ny fiainanay. Ka hitanareo izany? Ianao ihany no vavolombelon'ny fahombiazanao. Ary ho an'ny ray aman-dreny, aza ampentaina diso tafahoatra ny zanakareo. Ohatra tsy mahay izy any am-pianarana, ah! Hividianana ny bisikilety ndry raha mahay. Dia iny tokoa fa nianatra be ilay kialakara, dia nianatra. Dia iny fa vidianana ny bisikileta fa nahazo moyenne 15 ohatra. Dia tsy mety hianatra intsony ny zanakao raha tsy mahazo bisikileta. Dia rehefa lehibe indray, ah izay indray tsy hianatra, tsy hianatra indray ny bandy rangahy fa mila iPhone ny bandy fa tena mila mila tsy maintsy mba mikarataka e. Dia tsy mety hianatra dia fananina manao zéro mihitsy any am-pianarana, dia raha tsy nahazo iPhone, dia avy eo indray hoe omena iPhone dia avy amin'izay hono mahay tsara dia iny ihany fa nahay. Dia rehefa lehibe indray, mila tomobile ny bandy zao fa tena ohatran'ny tena raha tsy izany tsy mahazaka tsain. Dia raha tsy mahazo tomobile koa tsy mety hianatra raha izany tsy mety tsy mety hanao afaka bac. Ho hitanao tsara dia normal be raha nangalary ny volanao dada sy neny, ny volanao ihany no nalainy hanetsemany anao hanaovany fiainana sy revy ary. Ka zay. Ny fahombiazan'ny ankizy tompoko an, ny fivoaran'ny ankizy dia miainga aminao ray aman-dreny ao. Ny zaza tsy azo ampetaina loatra zany. Raha misy tsy mety ataony dia manoro ianao fa tsy hoe zanako dia ny olona hafa ary indray no ilay manala manala baraka zanaka aloha tsy azo atao e. Raha diso ny zanakao tsy maninona izany fa ndana izy ety mody ao an-trano ao izy atoro anazy anarina anazy ny zavatra tokony ataony fa tsy ery amasom-bahoaka ery koa ianao koa mivazavaza hoe letsy voaniny ity pa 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 felaka sy n'inona eo. Miaritra ihany ilay zanakao fa avy eo marary ny fony. Ka zay a, ho an'ny ray aman-dreny a, tsy reraka ako manoro fa ianao foana ny fitaratra ho an'ny zanakao a, fa aza manome tsiny ny hafa zany hoe ny ianona nampatonga ny zanako maditra, ianona nampatonga ny zanako maditra, tsisy asan'ny sain'ny manodidina an'izany fa ianao ray aman-dreny ihany a no tompon'andraikitra an'io. Ma mba omeo solution azafady fihinanana gato maro maraina de mba hila sipa any koa mety firy tour. Tena lazaiko anareo izay a, tsy hoe raha hihinana kato koa ianao dia tonga dia lasa dangitra be foana io hoe ohatran'ny viagra akory. Ianao raha hihinana kato ianao a, dia sady tsy mihinam-bary ianao a, tsy mihinana laoka ianao a, no mbola misotro toaka ianao a, no mifoka môly ianao a, dia ambon'izay koa ianao tsy mihinana vary, tsy mihinana laoka, tsy mihinana desera, tsy mihinana zavatra rehetra izao a, dia ho hitanao tsara fa vao mainka potika io rà-nao io, dia hoe kato no hohaninao. Régime sakafo efa nataoko tato tato io amin'ny farany ambonin'ny pejy io a, reo no arahanareo. Dia raha ohatra ka tian'elah hikolokolo lataka sy te hikolokolo vatana elah, mbola mijery ny tahan'ny testosterone, mijery ihany koa momba ny prostate, mianatra libido, manao kotrana kegel, dia miala sigara ilay lazaiko teo. Fa tsy hoe hihinana katy tonga dia dangitra foana io, tsy marina izany. Ho any foana e! Ho rapany io ny raha an'lisany avy eo dia ho hitan'lisany tsara avy eo. Ny katy ange ohatrinona iny dia efa mitango kely ery eo dia efa mihina mitsakotsako eo dia vita. Fa ny ary amin'ny hopitaly ary dia ho hitanareo fa tsy hitango nareo fa volanareo aman'apitrisany no aloanareo rehefa potika ny rà eo. Misy rà amidy moa any amin'ny hopitaly any e? Tsisy rà amidy any. Ka zay no atoroko an'ny tsirairay a, tsy hoe raha hihinana katy ianao dia dangitra foana akory io par Ivandry fa ataovy le régime sakafo, ny fikolokoloana mba hoe ho ela vao tonga eo amin'ny farany ambonin'ny pejy eo ny vidéo. Mianatra an'io ianareo a dia mety ilay izy. Ho an'ny vehivavy a, ok zay ity ilay mihinan-kina mitsakotsako fahatany amin'ny zavatra tsisy dikany ity, Tsisy tokony hidiran-dry amin'izany. Mianatra libido ndry manao kotrana kegel, zay ny ataon-dry. Dia raha ohatra ndry ka te hianatra momba libido, misy koa ilay kilalao, enaro, misy an'ilay kilalao iny ampiasaina, dia zay ny atao. Zay a ho an'ny tsirairay, ho antsika rehetrarehetra hoe za koa te hikarakara vatana mba ho ela vao tonga. Fa tsy hoe inona katy dia io dia iny indray ilay solution zao ilay katikaty foana. Mikatikaty. Inona ny atao raha voalohany olon-tiana voalohany supplémentaire? Za hoe mety mahavita 15 tours. Raha ohatra nareo mieritreritra nahavita 15 tours dia ny tour anankiray mahavita adiny firy, adiny iray sa adiny roa sa adiny telo? Haingana ary, alefaso ilay izy. Tour anankiray mahavita mahavita adiny firy ianareo, adiny iray sa adiny roa sa adiny telo sa adiny efatra? Ahitantsika an'izany hoe mahavita 15 tours ialahy ao anatin'ny adiny ao anatin'ny iray andro. Alefaso ary haingana, ho jerentsika ilay izy hoe maha iray minitra ve dia maty ny latak'elah ao anatin'ilay hoe 15 tours sa hoe ao anatin'ny adiny iray izay vao maty ilay lataka na adiny roa, ny hoe mahavita 15 tours izany ianareo.